Ary dia tafaverina somatsara ato anatin'ny logité isika andao hanohitrany ary ny vaovao amin'ity androany ity. Fantaro ary fa manomboka androany Egio Show andiany faharoa amin'ity taona 2024 ity mandray izay etsika goavan'izay ny eny amin'ny plaza Ampefilo. Manana roa andro ireo mpakafy manokana ny kolotsaina aziatika anehoana sy iainana izany mivantana amin'ny alalan'ny Egio Show. Karazam-pialamboly maro be no omeny ny mpikarakara hatramin'ny rahampitso alahady 30 Desambra ndao arahana avy hatrany mikasika izay. Tontolo hafa mihitsy ny ety Plaza Ampefilo mandritra ny roa andro. Azo tombony ao anatin'izany ro mpanaraka akaiky ny kolotsaina aziatika. Niavaka amin'ny famboana ny etsika ho any andiany faharoa an'ity taona ity izay nandraisana vahiny mihaja ihany koa. Ny ambassadeur ny Corée du Sud moa zany manao discours kely manokatra an'ilay etsika amin'ny fomba ofisialy efa fandroa amin'ity taona 24 ity zao ny Egio Show hatramin'izay moa indray mandeha isa-taona ihany. Dia tamin'ity taona ity zany natao manokana amin'izay hoe nasiana farantaona mba ahafahany ankizy mpakafy kolotsaina aziatika rehetra hoe miara-mifety mamarana an'ity taona ity aty amin'ny Egio Show. Trano efa maro manolotra ireo entana kojakoja sy haingo mampiavaka ny kolotsaina koreanina no miandry ireo mpitsidika. Zava-bavaora ny ankamaroan'ireo entana tolotra ao ho an'ny salan-taona rehetra saingy ahazo vahana kokoa ny tanora. Araka ny fahitantsika ireo ireo fa dia efa be dia be tokoa ny manjifa ato amin'ny Egio Shop amin'ity Egio Show ity androany ny andro voalohany androany sabotsy ary mbola mitohy izay Egio Show izay rahampitso alahady izany hoe mbola misy ireo arrivage fa tonga vaingaikaingana tena enjikenjeo satria tsy fantatra aloha zany mety hoe olany aty daholo indray ve ny arrivage sa manahoana sy manahoana fa dia mbola ao aloha zany arrivage dia tonga avy ary mbola patsivina ihany koa fa mbola misy ny fihenam-bidy 500 ho an'ny article sy godis taloha zany hoe ny entana taloha dia misy an'izay fihenam-bidy 500 izay. Voalohany teo anazy fandroany. Fandroany ana mandeha foana izay isako misy. Jery stand dia mifidy zavatra BTS. Intelo ngambany. Sakafo aziatika, lalosy faninanana isan-karazany toy ny battle amin'ny Didi, ny dance cover, ny song cover, ny cosplay miavaka indrindra. Mbola nampiana ihany koa ireo fialamboly sy fanamby ho an'ny Egio Show andiany amin'ny faharoa. Miavaka amin'ny culture hafa ilay izy dia tradition, fiteny, ny zavatra vokarin'ny zareo mahafinaritra be. Dia sady mitondra lesona be dia be koa ilay izy. Tsara be ilay fifandraisana fa raha mbola misy dia mbola afaka mandeha. Ilay ohatran'izao zany ilay hoe mba hita hoe daholo ny toropotoropo reny. Mahita le zavatra vetively activité vetively le sakafo. Mbola hitoram-pitso ny etsika eto amin'ny plaza Ampefilo. Malalaka tsara ny toerana andraisanareo mpitsidika araka izay ilain'izy ireo. Misy ohatra amin'ny fandefasana horonan-tsary atao amin'ny salle de projection, eo ny sehatra lehibe ho an'ireo andiana hira, eo ihany koa ireo trano eva sy toerana azo hakana sary mifanaraka amin'izay kolotsaina aziatika izay ihany. Vaovao hafa kosa indray dia manamarika ny fetin'ny farantaona ho antsika malagasy ny sakafo saika manomana sakafo izay matetika tsy fihinana andavanandro ny ankamaroan'ny isan-tokantrano. Ilana fitandremana fatratra nefa izany mba hisorohana ny fahabozinana ara-tsakafo nanao fanadihadiana mikasika izay tsy tokony atao sy sakafo tsy azo hohanina fa mety akarary izay indrindra iandry lalain'Andriamasy misy sarazavin-jatovo. Ankoatra ny zava-pisotro mahamamo dia ireo sakafo tsy fihinana andavanandro no mameno ny aty vilany malagasy rehefa fety toy izao. Mamorona tsy misy mihitsy mba hisakafoana metimety sy betsaka ary tsy mbola nohanina matetika. Raha araka ny torohevitry ny mpitsabo izay tafaresaka tamin'ny androany dia tsy misy lalàna ny fisakafoana. Na izany aza dia misy tokony ho tandremana ihany mba tsy hahatonga ny fahabozinana ara-tsakafo. Tsy tokony hohanina mihitsy ny sakafo lany daty, nefa lo, nefa masiso, nefa misy bobongolo, nefa simba, hita hoe simba fa miova ny lokony sy ny endriky ivelany ny sakafo amina
amina plastika na amina vy fotsy a ka efa mibotsina na efa rafesina le fitoerany a tokony tsy hohanina mihitsiny dia tokony kotsika zany a madio amin'ny fikarakarana ny sakafo a sanampy savony ny tanana isaky ny alohan'ny sakafo a isaky ny mikarakara sakafo a ary isaky ny avy any amin'ny fivoahana zany ny rano a tokony rano madio tsara no sotroina rano avy nampangotrahana ohatra ny sakafo hohanina manta tokony sakafo voadio tsara amin'ny rano madio a ny sakafo hohanina masaka tokony sakafo masaka tsara koa dia tokony tsy ho ampiarahana ny zavatra hafa tsy fihinana ohatra hoe ny pozim-boalavo na pozim-parasy tokony tsy ho any an-dakozia fipetrahana ireny satria sao dia mifangaro amin'ny sakafo hohanina. Raha vao mitranga ireo fambara toy ny farariana mbavafosi kibo ary mety handosy hivalana dia ny fanantonana mpitsabo sy toeram-pitsaboana no torohevitra ty dokotera ity. Anjarany tsirairay ihany koa no mahalala ireo sakafo tsy zakany sy mandanjalany ny sakafo mavesatra na mety hiteraka fikorotana vavony sy kibo ary mety hampandosy hivalana. Teraky ny vampitona ny fahavaratra ny avy eo anivon'ny BNGRC ny faritra Analamanga manokana no voakasika izay fampiarana mialoha ny tokony atao momba ny fiatrehana ny loza voajanahary izay ho an'ny omaly distrika enina eto Andrenivohitra miampy Anatsimondrano sy Avaradrano no nanao ny fampiarana raha ny fantatra mantsy dia isan'ireo faritra isedra Tondradrano ny eto Avoatany tawarana ny mikasika izay eo fanadiadina nataony Rindra Tahiry sy Dolpha Rakotoniaina. Araka ny vinavinandreo mpiasa ny sampana mpamatatra ny toetrandro dia isan'ireo faritra mety isedra Tondradrano ny tapany afovoany sy ny faritra avaratry nosy amin'ny taona ho avy io mandritra ny vanim-potoana ny fahavaratra. Amin'izao fiandohan'ny fitaom-pahavaratra izao dia nanao fampiarana n'ireo fepetra rehetra tsy maintsy raisiny mialoha mandritra sy aoriny fahatongavan'ireo loza voajanahary toy ny rivo-doza na ihany koa ny Tondradrano ny teto anivon'ny faritra Analamanga. Ny exercice zany dia misy eto amin'ny BNGRC Folobe zany no ielan'ny azo lazaina hoe ny tetika paika rehetrarehetra hitantanana an'le exercice zany. Misy any Ambomanambola dia misy ihany koa ary Ampitatafika eto Andrenivohitra tanan-dehibe zany misy ireo foto-drafitrasa maro koa ny olona mipetraka eto amin'ity Andrenivohitra hafa mihitsy zany ny fitantanana ny loza par rapport amin'izay zavatra zay raha ohatra hoaritsika amin'ny any ambanivohitra any na any amin'ny toerana hafa ohatran'ny Renivohitra eto zany. Ifanohitra amin'izay kosa nefa no iseho amin'ny tapany atsimo izay mety ahitana tsy fampiny rotsakorana noho ny fahasimban'ny tontolo iainana. Azo ny anjara fampiarana ihany koa ny any amin'ny tapany atsimo no io. Mialoha izay nefa anantona ny tapany avaratra sy ny faritra Boeniny ny avy eo anivon'ny BNGRC ijery fotony ireo foto-drafitrasa marefo amin'ny fiakaran'ny rano toy izay efa natao teto Analamanga. Le zavatra atao zany dia eritreretina hoe tena mipotra tokoa le loza araka maha exercice azy zay zany dia andrana le izy fa tena etrehana ny loza zany hoe tonga le loza inona sy naviny andraikitry ny tsirairay iza manao inona ary aiza ny tokony vonjena sy ny tokony ny ame arakarak'izay amena amin'seho zany. Nandritra ny fampiarana omaly teny Antanimora dia nahitana solon-tena 8 avy isaky ny distrika 4 avy amin'ny prefekturan'ny tanàna ary 4 ihany koa avy amin'ny faritra Foibe. Izay no mikasika ny vaovao iny fa amin'izao akatoky ny fety izao dia manome tolotra maro sy fihenam-bidy avokoa ireo mpivarotra ao amin'ny avant-centre rehetra entana izay ho an'ny lehilahy, vehivavy, ankizy tsy akanavaka no ahitana tolotra sy fihenam-bidy maro azo isafidianana izay ahafahana miatrika ny fety ny farantaona. Efa manakaiky ny farantaona ary dia isan'ny manao tolotra maro ny eto amin'ny avant-centre Behoririka. Entana maro no hitantsika ato, misy ny andehilahy, andehivavy, ny an'ny ankizy ihany koa ary ny kilalao maro isan-karazany. Azo isafidianana ireo akanjo hita ato ary ahafahana mahita ireo akanjo entinao mianjaika amin'ny fetin'ny farantaona. Tsy lafo fa mirary ihany koa ny vidin'ny entana ary amin'ny kalitao maro isan-karazany. Misy ihany koa ireo mpivarotra manolotra fihenam-bidy manokana amin'izao fety izao.
natao an'ny fianakaviana iray manontolo mihitsy ny eto amin'ny Avant Center. Mivoy ihany koa izy ireo raha ampitsy tontolo andro ary ireo tolotra misy anatin'ny tsena tsirairay avy dia hatramin'ny faha 1 amin'ny 3 Desambra ho avy izao. Izay dia manao fihenam-bidy 3 ka hatramin'ny 5 isan-jato amin'ireo entana ao amin'ny ihany koa ny tranombarotra etsy Ambohijatovo Andaohatra raha natao anatin'ny fanadihadiana ity ny tsara fantatra mikasika izay. Tranombarotra iray natokana ho an'ireo zaza 3 hatramin'ny 12 taona ny ato amin'ny botiky Mom ety Ambohijatovo. Karazana entana maro toy ny akanjo mihaja na debraye, kostara kely ho an'ny zazalahy ary robe kely mihaja azo entina mianjaika ho an'ny zazavavy, kiraro sy ny maro hafa santionany amin'ireo entana hita ato amin'ny Mom. Amin'izao akatoky ny fety izao dia manao fihenam-bidy goavana be izy ireo amin'ireo entana ato aminy. Anisan'izany ity kostara kely ho an'ny ankizilahy kely ity izay ho an'ny ankizy enitaona mienatra any amin'ny 3 isan-jato ny vidin'izy ity. Tahaka izany ihany koa ireto robe kely mahafatifaty ato aorianako ireto izay voakasika izay fihenam-bidy izay avokoa. Marina fa ankoatra ireo akanjo mihaja izay hoe mienatra any amin'ny 3 isan-jato dia manao ny liquidation amin'ireo entana ato amin'ny ihany koa ry zareo ato amin'ny botiky Mom maka ho an'ireto akanjo kely ireto, izany hoe ireto akanjo afaka entin'ny ankizy mianatra ireto dia mienatra any amin'ny 5 isan-jato be izao ny vidin'izy ireo ato amin'ny botiky Mom irery any anefa no ahitana an'izany. Ankoatra ireo akanjo kely sy kiraro dia mivarotra poketra maro azo afidianany ihany koa ny ato amin'ny botiky Mom. Ireto tazantsika amin'ny sary ireto izao raha 2 alina sy 1 hetsy ariary dia lasa 7 alina ariary noho izay fihenam-bidy goavana ataon'izy ireo izay. Ka dia manentana antsika rehetra ho avy aty amin'ny botiky Mom Ambohijatovo ampitany Tsangambato no misy azy ireo anelanelany Collège de France sy Planète manomboka androany izay fihenam-bidy goavana ataon'ny botiky Mom izay ary tsy mifarana raha tsy amin'ny taom-baovao. Fa amin'izao akatoky ny farantaona izao dia manolotra fitsenana ny taom-baovao miavaka ny espasy Benjitosy izay ho afanainy Ndondolahy sy Lucia ary Melky. Mbola misy ny famandriana ho an'ireo maniry ny hazo izany toerana izany. Dot Mario vous présente Nuit de la Saint-Sylvestre à l'espace Benditos à 21h avec Melky, Ndundula et Lucia. Cocktail de bienvenue, buffet gastronomique, champagne à minuit, milliardise d'hiver. Farantaona miavaka miaraka amin'ny Ndundula sy Lucia ary Melky amin'ny espace Benditos miavaka ny fampandihizana amin'ireo hira efa nahafantarana ny tarika hatramin'izay. Ambiansa miavaka no atolotra manomboka amin'ny 7 alina ary sy ny firana ireo hiran'olon-kafa eo ihany koa ny fampiaraham-peo tsy ampozina. Lanonana ngeza be izy entsonay ianareo ahitantsika na karazana katokira ihany koa izay nahafantarana ny tarika ary nahafantarana ny tarika Melky aloha izany sy ny tarika Ndondolahy dia hoentinay ao ny raha rehetra hatramin'izay. Miantso atsika ireo atao hoe fianakaviana ilanonana ny namana ny mpiara-miasa indrindra ny mpanaradia reto tarika izay verintsika fanakasitrahany reto dia ahitana ny Ndondolahy sy Lucia sy Melky. Misy ny karazakira rehetra tokoa ao ny hira nahafantarana efa haitsika loatra ny rana fa ireo hira rehetra ho an'ny namana na vahiny izay interprétation izay hoentin'ny tarika ihany koa ao anatin'io fotoana io dia hoentintsika hampandizana izay rahantsika malala loatra fa ny hiran'ny tarika dia afaka mampandisy ireo hiran'ireo namana. Ankoatra ny hira sy ny mozika, isy ihany koa ny sakafo maro karazana karakarain'ny Erfreux, ny fanomezana whisky ho an'ireo olona 10 miaraka latabatra. Ny maraina dia misy ny vary amin'anana sy kitoza ho zaraina amin'ny rehetra. Rehefa ohatr'ireny moa izany ahitantsika karazany satria misy ny entrée chaude sy ny entrée froide izany izay efa fahitantsika fa natokana ho karazany le izy, karazany maro dia maro. Ohatr'izay ihany koa ny résistance dia ahitantsika karazany maro ihany koa ny laoka ary tsy adino fa ny maraina dia ho tsenaina amin'ny vary amin'anana sy kitoza ihany koa ianareo. Ny vidim-pidirana tsy adino 80 000 ariary ny vidim
dikana eny amin'ny super musique eny ahitantsika anazy a. Ilalao tokoa isika izay hoentina ampitiavana izay efa niomana be ho anareo a, ampitiavana be ny amaranantsika ny taona ary fitiavana be ny andraisantsika ny taona vaovao. Makasitraka anareo izay mpanaradia ary ho an'izay rehetra hifaly ihany koa azadiny fa eny amin'ny espace Behentsy dia araraotinay ny taosy manodidina rehetra izay elana ny embouteillage ny akaiky indrindra sy ireo namana ihany koa moa na avy lavitra isaorana isahady fa dia manantena ny fotoana izay efa kely sisa orana andrasantsika andro iray no andrasantsika. Makasitraka antsika menakavy misaotra indrindra. Marina fa azo antoka tsara ny parking amin'ny fotoana io. Ho andro misafidy ny espace Behenjy Tosy hitsenan'ny taona vaovao ary dia aza misalasala miantso ny laharana tarby 034 14 530 38 na ny 034 07 339 49 na manjifa ny tapakila famandriana eny amin'ny super musique Analakely, clinique Saint Thomas Faravohitra na ihany koa la café Takady Fotsy sy eny Ankadilalana. Milaria, parking sécurisé, nuit de la Saint-Sylvestre à l'espace Benditos avec Melky, Ndundula et Lucia. Fafety miavaka ihany koa no oman'ny CCI Vato amin'ny roa arivo ankoatra ny sakafo miavaka omanin'izy ireo dia ampifaly ireo misafidy ny andalo ny antoerana ihany koa i Jerry Marcos sy ireo mpihira tsy ampozinao. Isan'ny manomana hetsika goavana sy miavaka entina mamarina ny taona 2024 ary anomboana ny taona 2024 ao anatin'ny fifaliana ny hotely lehibe etsy amin'ny CCI Vato. Ny sakafo na mpanakanto anafana ny lanonana na ihany koa ny lafin'ny fandriampahalemana sy fiambenana ny fiara dia ary fomba avokoa. Parking sans sécurisation dia tena efa matihanina tanteraka ary rahantsika malala fa tena malalaka tokoa zany eo amin'ny CCI Vato zany. Dia manaraka an'izay ny resaka sakafo dia ho hitantsika ao misy 20 entrée ao dia misy 3 résistance ary misy 6 dessert. Ny mpanakanto ihany koa dia nisy safitsiana manokana satria dia Jerry Marcos sy ireo mpanakanto maro hafa tsy ampozina anafana ny fotoana amin'ny alatsinainy alina io. Ampatsiahantsika rehetra izay fa tena efa vonona tanteraka ny réveillon karakarahantsika ao amin'ny CCI Vato izay tsy izy vina amintsika intsony moa ny artiste anafana ny fety lehibe io dia Jerry Marcos zany izay tena efa vonona tanteraka. Anotrina azy ao ny orchestre Zandry Mozika dia isy ihany koa ny artiste surprise anafana ny fetitsika io. Dia miala sy raha hetsy ny fidirana ao amin'izany ary azo atao ny mitondra ankizy ary atsasa no aloha amin'izany raha toa ka lasaka ny folo taona ilay ankizy. Dia misy ny antsoina hoe demi tarifa izay 5,7 ariary. Raha latsaky ny folo taona zany dia afaka tafiditra amin'io 5,7 ariary io. Manentana antsika rehetrarehetra ary efa tena ao anatin'ny fahavononana tanteraka isika ka dia ianao sisa ao nandrasana. Manomboka misy vora alina ny fotoana ary ny misasakalina dia misy ny mofomamy lehibe hozaraina amin'ny rehetra eo ihany koa ny champagne. Fa manolotra farantaona sy taom-baovao miavaka ihany koa ny Dana Club etsy Talatamady toerana Ankalamanjana saingy manana ny maizy azy amin'ity taona ity dia nitarika izay miaraka amin'ny orchestre sy DJ no nosafidian'izy ireo ampifalifaly ny olona. Toeram-pilanonana iray vaovao be ety amin'ny faritry Talatamady ny Dana Club, toeram-pilanonana sady azo ialana voly. Na dia voaingana aza ny toerana dia manolotra farany taona miavaka sy fitsenana ny taom-baovao miavaka ihany koa izy ireo. Ny tena mampiavaka ny Dana Club dia noho izy Ankalamanjana, toerana tsy dia fahita matetika. Voantsokatra voaingana moa izy ity club de tennis sy salle de réception en plein air champêtre. Dia mi-organiser réveillon moa ny Dana Club amin'ny 31 décembre ho avy izao indrasana ny taona vaovao 2019. Anafana ny lanonana ety amin'ny Dana Club mandritry ny tapany voalohany, izany hoe amin'ny 7 ka hatramin'ny 12 alina ny tarika izay. Aorian'izay dia hiakatsehatra ny belle musique sy ny DJ Kero. Mahafinaritra be ilay toerana amin'ny atoandro ary moa izy ohatr'izao mainka moa fa amin'ny alina vao mainka mahafinaritra be
misy mety mipetraka amin'ny fanontaniana hoe ady mifiry ny ataon'izay na hoe hira vitsikely ve ny partie voalohany na ny fizarana voalohany ny alohan'ny sasakalina zany no raisinay anjara andraisanay anjara lavalava io fa aza matahotra fa tsy hoe fo kely akory dia aorianan'izay moa dia misy amin'izay ny mandray anjara amin'izay ny orchestre sy ny DJ. Ezaka n'olatra sy miavaka ny dana club amin'ny fotoana io na eo misakafo na ny haingo. Dia champêtre ilay toerana sous chapiteau ny anaovana ilay événement fa na dia izany arany dia afaka manao talon somatsara afaka mihaingo tsaratsika dia misy koa masque hozaraina ao amin'ny fidirana hoan'izay te ianao. Buffet gastronomique ny sakafontsika amin'io karakaray ny tsiro laqué ny boisson non alcoolisé efa compris sady misy cocktail de bienvenue eo amin'ny fidirana. Ho andreo mila fanazavana fanampiny dia afaka miantso ny laharana 032 73 418 52 na ihany koa ny 034 02 367 54 aza misalasala aza manome tolotra miavaka ny dana club. Manasa antsika rehetrarehetra amin'ny anaran'ny dana club sy ny tarika izay mazava ho azy mozika ohatr'ireny fiarahantsika ireny foana no ataontsika ao dia fety be dia sakafo tsara be dia hiaraka andray ny taona vaovaontsika miaraka ao zany. Izay no mikasika ireny fanadihadiana dokavarotra ireny fa andao ary hijery ny maresaka iraisam-pirenena. Mpampiorooro misa 7 no voatifitry ny mpitandro ny filaminana androany maraina tao Ejipta izy ireo izay efa zadraraha amin'ny fametrahana fandrika amin'olona ireo mpizandany izay mandalo ao antoerana isan'izany raitsaivina ny nafatesana mpizandany miisa 3 sy mpitaridi ny zoma lasa teo. Mpizantany miisa 12 sy mpitaridi azy ireo no nikasany hitsidika ny piramida ny Gizeh tao Ejipta ho Malzoma. Mipoaka teo amin'ny lalana iray mialohan'ny tongavana teny an-toerana nefa ny fiara nitondra azy ireo ny andro-tio. Vokatr'izay mpizahantany miisa 3 no namony ainy ary mpitaridi iray. Olona miisa 12 hafa kosa no naratra. On était chez nous quand on a entendu une forte explosion. Tao an-tranonay aho no naheno bomba nipoaka mafy be. Nanapa-kevitra ny anampy azy ireo izahay. Niaraka tamin'ireo namanay sy ireo mpamonjy vono. Teo akaiky ny lalany Mario Dia no nitrangany loza. Le Premier ministre ainsi que... Minitra fohy tahoriny io dia tonga teny an-toerana ny mpitandro ny filaminana nanampy ny famoahana ireo mpizahantany tao amin'ny fiara fitaterana azy ireo. Tonga teto mihitsy aho nahita ny nibatana ireo mpizahantany tsy haiko intsony hoe izy ireo hoe na maty na velona fa notateriny ireo fiara ny mpamonjy voana tany amin'ny hôpitaly avokoa. Anatsarana ny fizahantany ao Ejipta dia nahatratra 7 ireo mpampiorooro voatifitry ny mpitandro ny filaminana tao an-toerana androany maraina. Izy ireo izay nikasany ametraka bomba indray amin'olona ireo mpizahantany mandalo ao amin'io lalana io. Fa any Filipina kosa indray dia nitrangana orohoro-tany tao atsimon'io tanàn'io androany maraina tsy nisy ny ainana fohy hatreto saingy niteraka fahasimbana foto-drafitra samaro izany. Tao amin'ny tanàna antsoina hoe Mindanao no nisehoany ny orohoro-tany androany maraina, tanàna tao atsimon'ny Filipina. Orohoro-tany manana ny tanjaka 4.7 amin'ny mardrefy ny Richter raha araka ny fanazavana. Efa nisy ihany ny antso fampitandremana mialoana taon'ny tompon'andraikitra no ny fisian'ny fiakarany ranomasina mialohan'ny orohoro-tany. Tsy nisy arak'izany ny ainana fohy saingy nisy kosa ireo foto-drafitra sarava toy ny toeram-ponenana sy lalana ary hôtely iray tao Mindanao. Les côtes sud des Philippines ont déjà été meurtries la semaine. Ratsaivina efa nitrangana orohoro-tany na rahana tsunami tahak'izao tao Filipina ny farany herinandro lasa teo na tratra 700 mahery ireo namony ainy tamin'izany. Izay ary ny tapany voalohany fa ireto kosa indray ary no miandry anao ao anatin'ny tapany faharoa. Sakafo miavaka tsy dia fahita sy tsy fanao matetika nanamarika ny olona sendranay no nanontaniana tamin'ity an'io tao anatin'ny hoy ianao. Fa amin'izao akatoko ny fety izao dia avoakan'ireo mponina any amina toerana sasany ireo voalavo no azainy ka amidiny izy ireo.
ka dia asaina renao tsy saraka aminay ao anatin'ireny tapany faharoa ireny. Insolita ireo no zanam-pandaharana arahanao ato anatin'ity tapany faharoa ity ho atombontsika avy hatrany amin'ny hoy ianao. Arcadia, le bon goût français. Produit français avec le label IGP. Dispose d'une large gamme de vins disponible dans les grandes épiceries et grandes surfaces. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sakafo miavaka tsy dia fahita sy tsy fanao matetika nanamarika ny olona sendranay no nanontaniana tamin'ity anio ity sakafo izay azontsika karakaraina any an-tokantrano any. Ny sakafo miavaka sa hoe na tsikaiky anao indrindra efa nandrahoanao? Tsisy ka, tsisy. Ramanavy tany milakoa ty nihinana azy dia tsy napoiziko fa mifitahan'ny olona fa tsara izy lony. Ohatrany ahoana ny fomba nandrahoana an'ilay ramanavy izay? Namako ny nandro an'izy dia nataony andro tsotra. Nataony andro tsotra zany efa tsara, tena tsara. Ramanavy fotsiny? Ramanavy fotsiny. Ramanavy nataony tamin'ny henan-kisoa. Mbola tsisy. Vao androana zao vao lasa kany mahitsy fa mbola tsy nihinana an'izany vorontsiloza dia izay vao androana vao hihinana an'izany. Dia mety hoe ohatrany ahoana ny andrahoanao anazy? Mety hoe atsapaka ve zany ny tsirony eo mbola tsy fantatra zany no tsirony eo fa andramana fotsiny alony? Mbola tsy fantatra fa andramana fotsiny fa raha amin'ny taona vaovao vao atao. Dia nakany mahitsy mihitsy ihany no vidy azy. Poisson au coco. Izay zao no nafinaritra indrindra izany. Poisson au coco dia gratin au coco koa. Dia efa nanao an'io ve nareo fa samba vao nanao an'io dia nanao ny tsirony rehefa nihinana azy? Non, samba fa efa panao ihany fa tsy tena isan'andro fa tsy indraindray fa tsara ny tsirony ka. Gisha ihany mbola tsy fataoko matetika fa rehefa nataoko izy dia tsara, tena tsara. Ohatrany ahoana nandrahoanao an'ilay gisha ary? Nataoko tsotsotra ihany. Juste tomaty miaraka menaka, tongolo, zay ihany dia narotsako mba tsotsotra ihany. Dia nanao ny tsirony avy eo? Matsiro tsara. Lapin afangaro divin andrahoana anazy dia izay miavaka tsara. Nanahoana ny fikarakarana, nanahoana ny épice? Ela vao mahavita azy. Fa fangaro divin fa lehilahy mamoly volo anazy vao mety fa raha viavy tsy mety. Tortilla zao ny hitako tsy tadidiko tsony fanao anazy. Tortilla tena hoe hitako dia nataoko dia tiako be. Samby ianao nanao an'izay tortilla zay? Mihitsiny hitako tamin'ny télé fotsiny dia nataoko. Fa na fanaovana azy ary lasa tsy tadidiko tsony. Fa tena izay zao ny sakafo tena tiako. Tena hoe nataoko dia hitako fotsiny dia nataoko dia tiako. Fa tsy hiala lavitra amin'izay sakafo izay ihany koa ary ny hafakely no manaonao amin'ity anio ity. Amin'ny fotoana mamy, amin'ny fotoana mafana na miaraka amin'ny mpianakavy, ny spaghetti martino no ilay paty misaraka aminao. Sardine efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fety ny sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Araka ny efa nambara teo dia iresaka sakafo isika atao anatin'ity hafakely ity amin'izao akatoko ny fety izao ary dia navoakan'ireo mponina any amin'ireo toerana sasany ireo voalavo noazainy ka amidin'izy ireo anisan'izany any Inde. Rehefa faran'ny taona tahaka izao dia maro ireo voalavo ao Inde. Tsy misy ny asaka mivelona amin'ny aza voalavo ny ankabeazan'ireo mponina, indrindra ny any amin'ny faritra avaratra atsinanan'ny Inde. Vokatr'izay dia ahitana ireo voalavo ireo avokoa ety an-tsena, karazany maro izany ary maro isafidianana, ao ireo voalavo maty, ao ireo natony sy natao rôti. Laoka tena ankafiziny ireo indianina. Manampy amin'ny fanatsarana ny fambolena ihany koa mantsy ny aza voalavo ataon'ireo mponina.
asiana fandrika voalavo ao amin'ny tanimbary satria izy ireny no mihinana vary isan-kerinandro izay mivarotra voalavo foana ary 200 ropia ny iray kilao. Mahalavo voalavo 20 ka hatramin'ny 30 kilao isan'andro ireo mpivarotra, mahatratratra any amin'ny iray kilao farafahakely ny lanjan'ny voalavo iray. Ho an'ny eto Rajasthan kosa nefa dia miara-miaina amin'ireo mponina mihitsy ny voalavo, 2 alina eo ny isan'izy ireo ary voakarakara tsara. Dia izay ihany koa no mamarana ny LEJT tamin'ity androany ity isaoranay hatrany ianao tsy misaraka aminay hatramin'ny farany manome fotoananao ary amin'ny manaraka indray ary dia mirary herinandro finaritra ho anao. Tsotra tompoko ary veloma mandrapitafa. Telma, safidiko numéro 1 malagasy, nanotra ho anao teo. Bijouterie Santia, mividy volamena, manolotra anao ny LEJT. Les nouveaux snacks Cricos sont tellement délicieux. Cricos. Nanolotra anao teo. Nettoie, manolotra ho anao ny LEJT. Nettoie, liquide vaisselle misy hanitra mandarine, citron, pêche miel ary pomme verte. Amin'ny fotoana mamy, amin'ny fotoana mafana na miaraka amin'ny mpianakavy, ny spaghetti martino no ilay paty misaraka aminao. Sardine trésor. Narana tao ny LEJT miaraka amin'ny sardine trésor. Amin'ilay tiako be. Jus bonjour, jus tikatiaby, manolotra anao ny LEJT. Ouais, toalaza mangirana sy malefaka tsara ny volondry. Natura, sady manitra sy tanora lalandava koa indry a. Natura ihany ikia. Vokatra Natura, manolotra ho anao ny LEJT. Sady mijery LEJT no misotro dynamique. Jovena, source d'énergie. Vous a présenté le JT. Super, il y a tout ce qu'il faut chez Bébé à bord. Passez de joyeuses fêtes de Noël avec les magasins Bébé à bord en suivant le JT.